Hampandroso an'ity Gasikara. Ho faingana ry dieny izao, ndao hiroso meteza ianao, hampanjaka ny tena mangarahara. Fa ny kolikoly, ny akamakama, ny fanaovana mpimamo, tsy manjary mamotika ny firenena. Ny fanaovana tsindry hazo lena, fakana an-keriny tsy amin'ny tena, ajanony fa fitiavan-tena. Ho faingana re, miaraka hanao fanamby, hampondrominy e, hiara-hiady amin'izany. Fa isika rehetra tsy miambahamba, mitabe ho tsy lany mamba, isika hiaraka handresy an'ilay fahantrana. Ho faingana re, miaraka hanao fanamby, hampondrominy e, hiara-hiady amin'izany. Fa isika rehetra tsy miambahamba, mitabe ho tsy lany mamba, isika hiaraka handresy an'ilay fahantrana. Fitantanana mangarahara sy tamberina andraikitra, fandaharan'asan'ny governemanta malagasy miaraka amin'ny PGDI2 sy ny cabinet ACS ary vatsian'ny Banky iraisam-pirenena vola. Iaraha-miasa amin'ny fiarahamonim-pirenena miisa 77 manerana ny kaominina 337 eto Madagasikara. Izao isika rehetra izao, na mpitondra na vahoaka anao, isika ny antoko hampandroso an'ity Gasikara. Ho faingana ry dieny izao, ndao hiroso meteza ianao, hampanjaka ny tena mangarahara. Fa ny kolikoly, ny akamakama, ny fanaovana mpimamo, tsy manjary mamotika ny firenena. Ny fanaovana tsindry hazo lena, fakana an-keriny tsy amin'ny tena, ajanony fa fitiavan-tena. Faingana re, hiaraka hanao fanamby, hampondrominy e, hiara-hiady amin'izany. Fa isika rehetra tsy miambahamba, mitabe ho tsy lany mamba, isika hiaraka handresy an'ilay fahantrana. Ho faingana re, hiaraka hanao fanamby, hampondrominy e, hiara-hiady amin'izany. Fa isika rehetra tsy miambahamba, mitabe ho tsy lany mamba, isika hiaraka handresy an'ilay fahantrana.